Maromtsika nangataka mozika gasgasy, maromtsika ny manatena eko miandry mba sy zavatra gasgasy teky anaty fandaranao. Ia, manapotoana ny zavatra rehetra, asaina ny mpanakanto a, dia arakaraka ny fahafahan-jareo no atongavany miaraka amintsika eto a, zareo reto zao no miaraka amintsika raha niendrika maromtsika ny efa mahafantatra fa mety mbola misy tsy mahafantatra koa izany zandry gasy. Zareo no miaraka amintsika eto a, hitondra mozika gasgasy raha ny fahazoko azy a, resadresaka eto koa hamaritra an'izay rehetrarehetra zay a. Le anarana gasy aloha dia mangataka zavatra be dia be amina mpanakanto. Miarabanareo zalahy miaraka eto tonga soa tao fandara. Ia, anterina miaraba ho anao tiaika ary indrindraindrindra manome voninahitra sy fanajananareo rehetrarehetra manjoy sy manaraka an'izao fandarana fifasitara izao. Izahay dia miralahy ao amin'ny tarika zandry gasy. Ia, miantsaly a, fita dia mbola talenta. Izay ny ao anatiny a, arahana mpitendry sy zavatra hafa moa. Mbola tsy niova. Mbola tsy niova. Mbola ronaroro anatin'le izy. Natsitiko tany am-boalohany teny resaka nisalotra ny anaranareo hoe gasy. Izay raha fahazoko azy rehefa samy teny an'izay a, dia samy maneho ihany koa fa mitondra ny zavatra malagasy. Safidinareo ve zay ary tena hoe izay tokoa ve mivoizao? Totoy ny ahoana le zandry gasy? Le izy safidy. Fitiavana zany, fitiavana atao amin'ny mpandy tsirairay. Samy tsirairay dia mitovy. Dia dao zanahy no anty ohatrany tonga dia manaminao azy hoe ny fanojo zany, ny fanojo, ny fijery, ny fanojo, ny filinina, ny fanojo, ny misy zavatra ohatrany ty zavatra ty a mitady veromonoka, mitady tsy ho hita intsony a, dia ndao foazina, dia ay misy ny namana akaiky ko matsapa an'izany. Ndao aro izy izy koa no matahotra an'izany. Tsy fantatra ny taonanareo a, fa mijery anareo a aminatin'le izy dia hitako hoe voankasika avokoa salataona rehetra ao anatin'ilay izy zany a, misy tanora sokiny a, misy tanora zandry ao anatiny. Ny anarana nentina nefa zandry gasy, inona na tonga ny hoe ndao zandry gasy ny atao anarana? Azavaiko kely ary le hoe zandry gasy a, le zandry gasy zany misy teny roa ao anatiny hoe zandry a dia gasy. Raha tamin'ny fotoana folo sy roa arivo zay namorona ny tarika tao anatin'ny fahatanorana mihitsy izay tamin'izany hatramin'izao moa izay mbola tanora foana. Le zandry zany a tanora, ary indrindraindrindra koa zany a misy ireo zokobe efa mpanao gasigasy teo aloha teo a, dia mba nitsangana zany izay zandry hoe ndaora angamba hoentina le fanilo a, satria fanilo miampita mozika andao mba tohizina itony karazakira efa nataon'reto zokobe teo aloha tsotany saina reto a. Dia izay zany no nandraisany an'le zandry a. Dia le gasy moa zany mazava ho azy fa tanora tovolahy manao mozika gasigasy. Mo farany tsotra ny hoe alefaso alefaso nisy taloha zany nisy ekipa pirenena malagasy a hoe zandry gasy zay taloha, zany hoe tsy le senior zany fa le tateo le zandry. Dia ohatra mba nahafinaritra anay izay anarana zay tamin'izany a, efa tsy ohatrany tsy noletiny zareo ohatrany tsy misy tsony mihitsy zay formation zay a, dia izahay indray zany mba mitondra le anarana zandry gasy zay hitanay hoe azoko tsara zany le izy dia amelona n'ilay zavatra mitady ho faty amin'izao fotoana izao. Ny kanto misy eto Madagasikara izay somary maivaika be ny avy any ivelany, dia nareo ny ezaka hitazona an'izay ampita an'izay ary hitaizan'izay ho an'ny tanora malagasy antsaly afaka maty avy eo mamaly ndray fito. Mamerina kely ny araba tsika rehetra mpanaraka ny vivastary zany araba ny degany koa arak'ilay anarana izy zandry gasy a, zany hoe rehefa mihaino anazy ianao aloha dia le gasy anisany mibahanao anatin'ilay izy na eo ary le zandry. Safidy mihitsy zany nitarika amoa mamoa, satria araka nitarika afantaran'ny olona misy ira interprétation maromaro tena anisany hoe zandry gasy no namoandreo ireo, dia lasa miverina eny antsofin'ny olona eny ambavan'ny olona ilay izy. Dia nisafidy mihitsy zahay hoe andao foazana ary tohizany ireny mozika ireny, satria nisy ny rivotra avy any ivelany sy ny mozika moderna zany, dia ohatrany hoe adinodino fa amin'izao kosa aloha ilay izy tsapa. Amin'izao ilay izy tsapa satria eny ny elakelantrano eny ianao bandy kely tsy ampozanao lasa tian'izany hoe bakasy zany zalahy. Anisany nefa mozika ny zandry gasy, hirany zandry gasy natao zandry gasy mifoizany vavany, dia anisany mahafinaritra be ny zany hoe miampita zany izy, atao hoe folo sy roa arivo izy teny tonga ny afatra miampita ilay izy. Izy tena misy hoe rivotra amin'izao fotoana izao a, rivotra fanatontolona ao anatin'ny kolontsaina indrindrindrindra amin'ny zavatra ataontsika io. Dia
mamono mato azy le anaiko misy onare zany takona tena takona mitady hitatsono mihitsy de tsy maintsy misy mamola izy de hoe alofo azy antena nefa le izy a de le zavatra olona no lasa indraindraintsika be sy sanatria lolo avy natavolo roa sy ohatra zany fanentsika ny tokony andriandriana a hoe andao averina raka reo fa aisika reo fa donc zareo io raha voalohany tsika raha anehona roa zay kanto gasy zay a mozika gasigasy zay a mbola taleta sa iantsanonao maly anahy ihina ny raha horesantsika voalohany mety hiranareo anizy aleo meko ny mbola talenta mihitsy izy satria raha mbola talenta ny tomponantoka izy de aleo tompoko mena teny dia tsy maintsy atao a ira anankiray a voalohany a mitondra ny lohateny hoe hanina ny tanyko a izy ty novoronko tany amin'ny taona andeha atao hoe fito soroa arivo tany angamba valo soroa arivo a sivy soroa arivo sy tena voatitiko tsara izy ty zany a midika an'le hoe hanina ny tanyko zany amin'nyteny frantsay de hoe nostalgie du pays zany hoe nipetraka zany a teo amin'ny toeran'ireo olona mipetraka any an-dafy diaspora ozy izy tsika reo gasy any an-dafy hoe rehefa mipetraka mataona maro amy maka anor teky a de tena io aembona sy hanina ny tanindrazana io tena mafy sy mafonjy io a de nipetraka teo amin'ny toeran'zareo zany a de namorona ny zahiry zay a hanina ny tanyko a irany tarika sandrikasy nao jeretsika zay
Ainao tsy maintsy hipetraka anjo. Fonde. Etko hanantanko zavatra tsapa na toko azo mbola tsy mipetraka ny velany fa misy tonga mba mifoka kely ny nosy dia mahatsapa an'izay ary vao miditra ny isan'ny itiavako ny na moa izany kompania aérienne antsika ny Ermaty tamin'izany fotoana ny hoe vao miditra amin'ilay gety hiditra ao anaty Ermaty ianao dia feo mbali feo anira gasigasy toy izany ianao dia efa odya io tonga dia misento ianao afaka n'ilay ritiritma be mahafinaritra be fisianareo mitaizan'izay sy mamelona an'izay ilay gasigasy. Maro zavatra mandrafitra ny mozika sy ny kanto malagasy. Izy amireo ilay tena entinareo ao anatin'ilay izy a sy hoentinareo anatin'ny mozika anareo satria miakatra ny avaratra sika mety manany antsy izy a, mety mafaritra hafa, mety misy basesa, misy karazana mozika sy zavatra be dia be a miantsa sy ny jidy sy rehetrarehetra iny izy daholo a. Izy amireo ilay tena entinareo. Tsara be ny fanontaniany teky, tena tiako be ary horaisiko mihitsy aloha izay famaliana izay. Mamela anareo anazava misy zany ny tena anarana anankiray antsoina hoe bagasy efa ihanotsika daholo zany. Io bagasy io zany a raha ny tena izy amin'io literalement zany raha tena adika io ny ba antsoina hoe gadona na hoe style musical zany atao hoe bakira ny gasy a fantatsika hoe gasy. Ny bagasy zany raha ny tena izy dia ireo karazana gadona rehetrarehetra eto Madagasikara zay misy eto Madagasikara no tokony antsoina hoe bagasy na salegy io na kilalaka io na antsabetsitsibetsileo io na horitsabetsileo io na antosy io na pasisy io na fakodraza ninininna tokony zany ny antsoina hoe bagasy na ny tena izy fa tsy fomba fitendry afeny mazo afaiko igny tendry gasy fa ny bagasy zany style musical izy mitovy amin'ny hoe rock valsy sinsia sinsisa rapy sinsisa tsy fantatra fa ny bagasy zany a tokony zay ny tena izy kanefa ny tena dika an'ilay bagasy a dia style musical alo ataoko amin'ny teny frantsay hoe style musical anankiray zany hoe karazana gadona karazakira anankiray a izay a teto anivon'ny merina teto anivotany zany io zany le antsoina amina terme teknika hoe le fomba fandrefa 12/8 reny le Audrey Analamanga koa reny ny tena hoe bagasy raha ny tena izy bagasy amin'ny piano zany dia raha ny taloha zany raha tamin'ny kalon fahiny taloha ry tega dia ny piano ny tena nanao an'izay ry nakarabe matso ry andrianaran-drinatinarivo fa tatia rindrina kely zany a reo mpitendry gitara izay andeha ataontsika hoe ry razila anisan'ny précurseur izy ny vazaha no namadika hoe ny tena andaonanga ho revena mitendry gitara ndray ty any ty fa tsy hoe piano fona sy batabatany iny mety forona teo ilay antsoina hoe tendry gasy le tendry gasy zany a anisan'ny réglagena gitara anankiray a ahafahana milalao le gadona bagasy zay manahirana ny vahiny ihany manatra azy io mantsy rehefa tena tongomanahirana ny vahiny afa mihitsy zany zavatra zany satria tsy ao anatiny le gadona bagasy ny tsaindry zareo fa ny tendry gasy a dropse iny manao an'iny daholo eto ambony tany zany hoe fomba fitendrena gitara zany fa le gadona bagasy le 12/8 resa le 5+7/8 ty miaratsiny amin'ny terme teknika iny ny tena mahafanina ry zareo hoazay mpitendry mahay ansa tsika mihaino fotsiny ohatra manao formule matematika ianao mihaino zay zany tondrako fanazavana hoe ny tendry gasy a sy ny bagasy ny zavatra roa samihafa fa zavatra famianao miaramiaraka zany hoe anatin'le tendry gasy zany no entinareo anatin'ilay zandry gasy ny zandry gasy zany a raha ndeha ataontsika hoe ireo fanilo miampita ho aly izy zany hoe mandimby zany izahay a manoy a ny zavatra efa nataony ohatra hoe rasilna ricolbert sakelidalana sinsia sinsisa fa raha nitsangana izay tamin'ny taona folo sao arivo dia nitondra indray zany izahay somary hoe fivoarana kely satria ianao tsy hoe janona any amin'ny taona enimpolo sy sivinjato arivo dia natsoina hoe bagasy mazeromotra ny anaran'lale style anay mazeromotra bagasy mazeromotra azavao kely lay makasika anio aloha mbola taleta fa ya zay vao nainao ilay izy dia tiako hoeno sy ho azo ilay izy ya le bagasy mazeromotra zany a ny bagasy aloha bagasy foana le tendry gasy zany hoe ohatra ndre mitendry tendry gasy ireny tsika fa ao anatin'io zany efa misy teknika be dabe zany a natsofokay amin'ny mambatanoranay a ary izahay koa milalao karazana mozika be dabe satria izahay koa dia tena lomany tao anatina fampandehizana sinsia sinsisa
De mba nasina fivoarana kely zany satria izay foana manko le mozika mila mametraka e mila mametraka izy amin'ny génération de satria Youb le mpitendranay zany tena anisan'ny hoe précurseur hoy aho anio zavatra io a de le mpagasy zany mitendritendry gasy ianao a fa manao mazy ianao zany hoe ianao zany ohatrany hoe orkestra anakiray zany hoe sady mavita basy ianao a mavita mélodia ianao a mavita harmonia ianao a mavita rythmika ianao mety vao vitanao anatin'io gitara ray io daholoka ohatra mampatsiahany raha sampa ianao sampavalia koa tsiny ny tantara be an'io mpavaliana io tena misy fikaroana manokana ny zampa koa zao a raha ny valia zany diatonika de misy fetra zany diatonika zany satria mozika mbola misy kromatika de izamba zao nanao fikaroana de nataony kromatika ny anazy mivalia ohatra de ahafahany manao zavatra betabe zay fotsiny la izy de ohatr'zay koa zany nyanay hoe atao am'le samy hitendritendry gasy any a raha misy zany ny fitendry traditionnel na hoe bazika de mba nitondra fomba fitendry vaovao izahay a am'izao am'izao fotoana zao zany de zay zany le manao mazi anao de le romotra ndray zany ohatrany hoe anao zany tsy mipetraka fotsitsy malemy ianao fa entin'le izy ianao misy énergie zany dégagenao anatin'le izy a de zay bagasy a mazy romotra zay zany a no ndeha atao hoe karazana style anay zandrikasa any am fitendreny zay fa any amin'ny feo ndray ary don resahako nareo misy fiovana koa ve zany feo a rehefa miroso ao anatin'izay mazy romotra zay zareo vocale sy ny manaraka an'izay ndray mazava ho azy entan'ny lizy fanahy ny fanahy homeny le mazi romotra avy ato a de mipasy any aminao de romotra ho azy ko ianao de egnany tsy romotra mpijery fa mipasika de miova ny feo miova ho azy afaka zavany antsaly ve ihina le zavatra miova ndray refa tafiditra ao anatina vocale ndray sika zany zao feo ndray resantsika amin'izay mazi romotra zay satria tsy maintsy mifameno ro tsy afaka hoe ny atsy hafa de ny feo hafa mety misy fusion na fangaroana tsara ihany raha misy tonalité samihafa be fa eo tsika miresaka an'izy izy tsy maintsy misy fomba iarany ny voan'le hoe zandrikasy zay ny ataoko hoe fiovana tsy haiko tsara ny tena malina anazy hoe inona le miova fa zany hoe ianao zany maheno an'le fitendry mpizalaha de nena moa zany mbola isaka Youb isaka moa ny antsoina anazy de fanilo rehefa mitendry hoe izy telo mirahalahy tena misy zavatra ifanarahany izy telo mirahalahy ve de za araka izay teny zay mihitsy le izy hoe mazi satria tsy araka mahazatra ny olona nomeno anazy any sy ny zavatra ataony tanany zao tena mahavita zavatra be de tena zay mihitsy manenjika zavatra maro de maheno an'iny zahay mpihira na izah na ifitahina na ilikjosy a na ifanilo mihira imbola fa mihira maheno an'iny zavatra iny anao de ohatrany hoe tanitaniny be ny feo tsy miova fa ny any anatinao any ohatrany hoe rohotra tsy romotra araka lehitra retsika fa romotra de tanitany be anao de nahinao mihira an'le izy ary mahafinaritra mitaingina an'le mozika andro zalahy de anisany koa nefa ny hoe anisany mba mahafinaritra anay zandrikasy koa le fizarana feo iny zany iny anisany ohatrany hoe maharomotra anay hoe apetraka tsara mihitsy hoe misy premièra deuxième troisième ny beso sy ny tariny a izarana feo zany anisan'ny mahafinaritra anay zandrikasy ndao izaran'izay aromotanatsika amin'ty irafa romotsika zany zao a mafinaritra miresadresaka aminareo ty zalahy andao ijerenzay tsika ihona lohateny ity ira manaraka ity ity aloha tena somary mba isentrisentri kely tsika tega amin'ity hiry ty a satria itony le antsoina hoe folka koa zany le finger bikina folka zany tena eratany zany de misy hira anakiray mitondra ny lohateny hoe mba rovina fanontaniana anao apetraka ry tego hoe mba rovina ao zizy ty tany ty vo mba andry ovina ao zy isika olombelona fomba famela sifaka ty satria zao ry teka aty foana ny tena hitanao etofitiavatena mbany olanzay rehetrzay fitiavatena de nivalin'la izy angamba de ohatrany hoe onofo la izy zay entiko mbola zay ny hoe vokatry ny raha samy aloha tsika tsy anaiky resy angamba ny raha ny ohatrany hoe tory hevitra teny kely avy ty amiko azafady a hoe marina fafa zay ny eritreritrytsika sy zava-misy fa ataotsika tsy anaiky resy fa mba samy ezaka ho antsiraray a ho tanteraka an'izay nofonareo zay satria maro koa mety manofy an'izay fa mety raha samy eritreritrytsika tsy misy a de tsisy fivoarana ny izy fa andao samy ezaka zany indrindra atolotra mpitiavana teka ary ty iry ty a mba roviana ao amin'ny albomanay vaovao tao ary
mandeha filamina no dory Mieno anao a dia mitondra anao any amina tontolo hafa mieno an'ilay hira misy fanahy ny hira efa toy izay izay fa izako azy fandraisako anazy a eniko be miresaka mbola talenta tsy mipetraka fotsiny ilay anarana talenta fa misy fikaroana be dia be zavatra ataony rehetrarehetra tsisy hoe dia hitendry fotsiny ohatr'izao a dia zao nao resaka albomtsika zareo efa ampolo taona zany nisy nitarika efa telo ambin'ny folo zany Zavada fitahina resiko kely aloha ny fitenena telo ambin'ny folo taona izay vao album anankiray ny navoaka anay tetitra amin'izay niainana izay a niainan'ilay tarika nampitondrainay ny lohateny hoe vakoka soto avy nizy tamin'izany fotoana
fula rombi ful sura ino gambi zonvoka nara isatito. De amzao zany izahay zany an'izy fanavozana kely ny tarika satria ny tarika zavatra miaina le izy. Zavatra miaina. Fa fampitona ohatra ny namana nanatevin-darana eo amin'ny fitolay ondray zany izahay amzao tena rezimanta tsara mihitsy izahay a. De eo amin'ny eo pamaranana mihitsy sikizao. Eo pamaranana efa pamaranana ny album volume 2 izay a. Izay mpitondra ny lohateny bagasy mazirombotra. Atsika mety ny mampunga no asongatsika kokoa na eto ny gitara no misy an'izay ve anatin'ny hira? Tena maminany mihitsy teky ary tena tonga dia mihitsy ny anatin'ny hira. Matoa fitolanana tao anatin'ny tarika zany voalohany aloha zany misy vina sy tanjona tratrano anatin'ilay manao mozika fa tsy hoe manala azy fandany andro fotsiny. Manana eritreritra be da be zany izahay atoato a hiakatsehatra sisa sy ny sisa. De misy bandy anakidimy zany zay mpihira ato. Zany hoe misy feo dimy samihafa zany a. De ny dikan'izay aloha zany a tsy mankaleo zany aloha le feo enona. Le feo enona sy le fiantserana rehefa ratr'izay satria mety misy fotoana ohatra hoe antsaly sy fitahiana manao dio a. Misy fotoana mety hoe zay silika mety de fa raha hoe izy ro lahy rery foana no mihira eo a raha ho anahy manokana mety monotone ozytsika fitenitsika zany de eo anatin'izany koa zany misy rindra-peo tena isan-karazany mihitsy satria raha ohatra hoe misy ndraindray misy quadrio ndraindray misy trio dio misy solo sinsia sinsisa eo amin'ny lafy mozika moa zany a de telo lahy zay no mitendry gitara ioby a Fanil Popinsa de Isahako de Isa ndraindray mitendry kabôsy a Ilikoko ndraindray mitendry kabôsy a misy zavatra zavatra be da be mifangarongaro zany anatin'ny tarika amin'izao. Tsy sarotra be ve namoaka an'izany album zany? Ny antony mahatonga mantany an'izay dia izao, rehefa manatalenta maro ny tafaraka, sarotra ny mampitovy hevitra. Samy te anisy hoe adao atao an'izao, adao atao an'izao, atao an'izao ary nivoahan'ilay anankiray, tsara izy rehefa mivoaka eo a, fa nivoahan'ny teboka ray iraisany sarotra be. Nandalo an'izay ve nareo tao anatin'ny namoana ketriketrika ny album? Aloha valia kely dia avy eo meko anao ihany e. Zany moa zany mety hoe tsy maintsy mandalo foana tsy manao zavatra ny tsy mora e raha malala zany. Fa itego moa miteny hoe manatalenta maro ao anatin'le izy. Izay koa zany efa raha niteneniko tena zay zany efa hita be ny fahazarana miaraka. Na resaka atidona resaka rehetrarehetra na fihetsika ary tonga dia efa vao manainga tanana ny ray dia efa fantatra ny rehetra hoe zao tiany ilay ritenenina. Hitanareo moa zany tao anatin'ny hira nandeha teo mety nisy fotoany mbola nananga tanana dia tonga dia mahafantatra daholo izay mbola misehatra hoe ay izay n'izao zavatra tia mbola tena. Tena izay zao tena voamaly mihitsy zao tao studio dia izay tena tia mivanitika sy ohatra izany a. Dia rehefa misy zavatra eritreretina izay zao misy fotoana hoe ny abaipasy ny ao anaty tômôbila mamorona hira. Ny andiny faharoasan'ny fahatelo dia miaraka eo izay dimy rahalahy na tômôbily. Inona ny ataontsika andiny faharoa aty andiny fahatelo dia condo eo. Dia vetivety any izay ka. Miaina an'izany taolo no ndrehetra fa izay vetivety ilay fahazarana miaraka vetivety kely dia tonga hoe sao ny hevitra iraisana. Tombony tsy tombony ho antarika tsy atambatra izay iainanareo izay satria nareo efa elany tao anatiny a dia mifakahazo tsara izay mihitsy mifakahalala tsara amin'ny toetra sy ny fahalalany tsirairay ao anatin'ilay izy. Izay mihitsy ilay izy satria fetety fotsiny teky satria itaigany teny teo hoe tombony ho an'ny tarika tsy atambatra izahay koa tsinona manao an'ireny karazana ohatrany hoe manafana ny lanonandrony iny dia renina anisany hoe indrindraindrindra zao zasy fanilo a renina anisany nitondra anay napiakatra ny ohatra zao niarahanay tamin'ny mbola talenta moa zany izahay mirahalahy kely nisy fotoana izahay telo mirahalahy tena niaraka teny foana tsy mbola zandry gasy izay sy fanilo tamin'izany dia niaraka teny foana nandeha tamin'ny fety isan-karazany dia nandeha teny zany ny synchronisation na ny fahazarana miaraka dia nandeha ho azy ilay izy noho ny lasa tarika izahay. Manantena be sy miandry be an'ilay izy izaho manokana tia hita tia heno a efa fantatro ny talenta nisy fotoana nandalovany mbola talenta tamin'ny La Voix d'Or tamin'izany fotoana any teo dia efa sondriana hoe mana talenta tokoa ty ranamany ity tsy mipetrapetraka ilay anarana hoe talenta. Isaka tsara ve ma andravaka ny ilay albuma?
de tu fa tani na masatra ka vamresa ka poma we tu ny ahoana ny antsifana azy satria fa ao anatin'ny teknolojia vaovao tsika amin'izao fotoana izao a ahoana ny azahoan'ny olona azy a ary nareo araka ny teniny mbola tany amboalohany tiny lohateny irana hoe hanina ny taniko izy teo a zany hoe maro amin'ireo olona ny ivelany a mino a fa manantena tia heno an'io hira koa ny tia azo an'izay albôm zay ahoana ny mety hisitrahana an'io albôm io ia mamaly an'le fantanina voalohany hoe raky tsara a albôm aloha zany nataonay a le hira sivy a efa vita daholo fa mandamindamo mandretrarehetra mixage sisisisy manana fikasana koa zahay any anao tournage hira anankiray zany a efa ao anatin'ny fandaharam-potoana ihany keo izay zavatra zay le mamoaka klipy manko ry tegy a vola foana zany io e vola foana io ninona atao vola na studio io na ina izy nefa tonga dia zarainao maimaipoana ho an'ny olona le ohatra hoe klipy ohatra ataoko fa le albôm klipy zany tonga dia avoakanao amin'ny youtube avoakanao amin'ny facebook a zaraina ho an'ny olona hoe indro olona andana goy a de miantoko nareo a imo zany a anatin'le fampandrosoana amin'ny fampalasana nytarika foana fa miresaka an'le albôm tsika raha mahalala fa efa miova de miova amin'izao ny fantsifana ny rakikira voalohany indrindra aloha zany raha ny eritreritro a rehefa tena vita tsara mihitsy zany izy a de tonga aloha dia alefany amin'ny resaka plateforme na satria ina imo efa mandeha foana iny a efa misy mpiara-miasa amintsika aminatiny eny a misy ny nudesi records a misy koa zao n'le rinala amin'izao le an'iny a iny zany a hoan'ny zay mampiasa sy mikirakira internet iny zany a dia afaka mihaino a sy mihira an'iny any a alefa ny fotsiny zany iny rehefa tena vita fa manana hevitra foana zay a manana eritreritra zay a ny andrakitra an'le izy foana ao anatina kapila dia amin'izao koa efa hitako hoe malaza be koa le atao USB ainy dia reo anankiroa reo nangamba raha ny eritreritro maimaiketo zany a no mety afaka antsofana an'le rakikira mazava ho azy fa ho an'izay te anjefa an'la izy a dia tsy maintsy mifanerasera manoratra any amin'ny ante dia manatona mihitsy zay ohatra hoe atisiny satria amin'izao ohatra ny hoe tsy hita hoe tsy haiko super musique ave mbola ohatrany tsy dia manao an'izany tsony angamazaretsaa ia manady mafinaritra be zay izara io anaka indretsika izy raha mandeha ny resaka ny fotoana mandeha ihany koa satry resadresaka eto fa ira manaraka ary resa fitahina siora fatara ira taloha izy io irana miaramila ranoko ndray ny filazanay azy tamin'ny fotoana azy fotoanandrony de avy mandresy any amin'ny baolina ohatra de manao an'la izy mitovitovy amin'ny hoe de dalo avy mahazo omby rango fiantsasa de mitovitovy amin'izay zany ty iry ty to tsy hoe mitovy amin'izay sura fatara mba mihetsika kely ndray a avy ny lantilantitsika tao anaty folka teo a doara oentina amin'le masiromotra tsika zany ty ao anatiny ity ty le masiromotra ty doara iara ijera zay tsika siakafian' zay miaraka andrareo zandry gasy a eto amin'ny viva stars Sira fatara nawa,
sasany tsy raha fantary anao a ale madinge ale vatsika saompy anao a Ilony marana tsika ny resadresaka sy resana ny zavatra fa verenako kely ny resaka album teo. Toerana isan'ny parian'ny albumn'olona koa amin'izao fotoana ny clé USB ny amin'ny sisin-dalana. Izany hoe mpampiditra hira, fijerinareo azy satria sy ny hoe mety mankasitraka ve nareo fivelomanolona sy ny sisan'ny izy a, mety ho hiteny ve ny hiranareo rehefa mivoaka ny album? Na amin'izao ave mety efa misy manombavotra ny hiranareo koa amin'ireny? Ny hiranay le volume iny aloha zany dia tena betsaka ny nanankarena tamin'iny e, zay mbola sy nanankarena tamin'iny mihitsy tena tsorona aminareo. Raha mandeha zay mandeha taxi borosy ohatra maka amin'ny Mazongana makany naiza naiza tsy maintsy misy hirana zadikasy foana aho, tsy maintsy tsy mampaninina zany fa ohatrany hoe mampalaza le tarikany la izy mandray zavatra roa la izy ry tego hoe raha ny tena lalala rariny sitsiny dia tokony mividy ianao vidika sasaran'ny olona raha te hanjifa zay tena izy zay fotsiny la izy raha te hanjifa raha mahaliana anao zany le zavatra le produit an'le olona ka te hanjifa ny sofinao dia vidina la izy. Amin'izao manko ry tega efa misy kolontsaina mihitsy tsika malagasy indrindra mpanao Facebook hoe zarao maimaim-pona io rahangah omeo maimaim-pona zay zara album maimpona omeo anay eo amina lovia volamena rahangah io ireo atolotro anjareo ambony fandriana tsy haiko raha azonao ny sasaztenikoatao tsy fantatry ry zareo mihitsy hoe misy vola amina tapitra isan'ny maro a atotona ao anatiny io a ny fitiavana la mozika tsy anao nefa ianao a asanao la izy asanao la izy dia ny anah moa zany ohatrany hoe oange olona afaka manjifa an'la izy dia mba mena la sara zany mba mandoa la sara anao satria zavatra oange tsy afaka moa a atao ahoana fa dia sy mety aminao raha mahita koa ny fahasarana antsika avoaka malagasy atsany ia ny anteniko ho anay mpanakanto manentana foana zahay hoe tsy fao original moa zany resahana io satria rehefa manjifa an'iny nareo dia misy retour aty aminay iny izahay tsy miteny hoe lasa mpanankarena zahay ny anazo vola be a fa iny volazona iny a iny ndray ny anao izanay ny manarakaafahana mamokatra hafa satria io anisan'ny tena ataonay hoe fitediavana sy ny rehetrarehetra sy ny asa sy marina hoe filinina la izy. Misy ny olona mantsy amin'ny teny hoe mozika zany ve tsy tokony zaraina maimaim-pona nefa la izy zaraina maimaim-pona raha miresaka zao an'la teo eny amin'ny arabe dia USB sy mampiditra hira tsarovy fa reny olona reny a iny ny fitediavana mampalahelo izy loha zany raha very fitediavana kanefa alohan'ny idirana iny fitediavana iny tsy maintsy ny investira izy ny fidianana an'iny fitaovana iny mitovy aminazy zahay izay koa miinvestira namoaka an'la hiranay dia raha ohatra ka mividinareo manjifa zay entanny avaona hoe atsifao la izy a zavatra tsara la izy tsifao a raha manjifinareo dia mahazo folo zahay dia manao ny manaraka zahay afaka mietsika ity mantsy no hitrany hoe fijery amin'izao fotoana hoe
ramintsikahatra izany aho hoe tsy dia tena varotra alboma intsony ny iainan'ny mpanakanto a fa fisehonan-tsehatra ka noho izay indrindra misy mpanakanto a misafidy mihitsy ny ampalaza ny tena fotsiny satria ireny fifidianana ireny amin'ny sisiny ireny a tena mataraka azo maimaim-poana izany hoe izy mihitsy a no mamatsy a ny hirany a manatitra amin'ireny izy ny tena be mpividy amin'ny fotoana iny a mba hampalaza azy ary efa malaza izy misy mihaino ny hirany a dia mandeho azy ny contra ao ireny fijerin'izay a ahoana ny hevitrareo kely mahakasika an'izay satria azo atao ady hevitra any satria mba tonga hoe aminareo manontany an'ilay izy a tsapako be ny fiarovanareo an'ilay kanto ataonareo sy ny fiarovanareo hoe samasaro-piaro anareo amin'ilay hoe mamoy ny kolontsaina malagasy ao anatin'ilay izy a dia misy vola sy ny herim-po be dia be ao anatin'ilay izy a izay mba tonga manontany an'izay zavatra ay aminareo zay fotsiny angamba ilay hoe tous les moyens sont en temps fa izay ny hita fa mety dia izay ny azy ny lalana izay ny lalana fa amiko aloha tsy ohatrany tsy d'accord amin'izay satria sasarana kosa avy eo dia omeko fotsiny zay ohatra hoe mahafinaritra zalahy mahino an'izay ny manana mipejy mivena manana pejy facebook venareo satria iny ny isan'ny fitaovana ifaneraserana aingana tia ny zavatra tena manahirana anankiray ary raha afaka mamalina reo dia valio ampejinareo ihany koa ilay izy tsy mampaninina mihitsy a maro ny olona any ambadika any a karakara lanonana aniversaira ray a fetim-pianakaviana na tena te hoe ikarakara lanonana mihitsy fa aty amiko izy mba ameo numéro an'ny tarika any ny akamaro lehilahy ara-tarobia aty amiko nefany a numéro personnel an'ilay olona tena lako tsiny tsy amome izany hoe misy mpanakanto tsy mizara numéro mihitsy any a nefa rehefa ndefasana message koa tsy mamaly mihitsy dia somary sahirana ihany ny mpikarakara lanonana mitady sy mifanerasera amin'ilay izy a izay indray aloha dia tena olo ny serasera facebook mihitsy aloha raha izah manokana tokony famaliana enteza opany zao aha manana page hoe mbola talenta artiste zay zany a zay zanaa manokana fa le ampe aloha tena betsaka aloha ka zany tsy mahavoavaly an'izy tsy de misy voavaly any ka voavaly izako foana valiana fa ny tarika zandrigasy a manana ny pejy ny antsoina hoe zandrigasy ofisialy dia manana ny compte ny antsoina hoe tarika zandrigasy ity zany le compte a tarika zandrigasy a dia ao koa moa misy be dabe ny zandrikely eo amin'ny tonona anarana hoe zandrigasy tsy fantatra hoe fitiavan'le rongambiny fa nyanay zany a zandrigasy ofisialy a dia misy ny sarina ireo zany ao zany ianao a efa misy miresaka aminay tsara aho a ao daholy a no andefasanay ny vaovao a momba ny zandrigasy rehetrarehetra ny anahy moa raha hoe te aka contact tsy mampaninina mihitsy ny anahy iny efa contact telefona publika inay fa meko anazy numéro iny a 03411407 62 afaka hiantsona anay izany apetrao amin'ny laharanao pejinareo zay zavatra ao zaika ary manentana ny mpanakanto hafa anao an'izay satria tsapako lezy hoe contra vero any sasany tena sahirana la olona mitady an'la mpanakanto dia tsy hitako ina moa laharana omeko an'ilay olona fa lisy tokony miavaka mihitsy ny numéro anao personnel sy ny numéro anao amartise professionnel zay fotsiny lay misy tsy mipetrako ka misy sahirana mihitsy lay olona ahoana ny azahoana anao dia matoriteny azy fa tsy toriteny fa tsipiteny kely a natao iny ho an'ny mpanakanto tsirairay avy a sady aminareo maraparana fiarahantsika zareo ina ny azo mbola resahna ty amin'ny farany aty raha misy atra tianareo resahana manokana angamba misy fotoana teo taona maromaro kely a nangingina ny tarika dia tongo izahay romotra zay araka le anaran'laaaraka le anaran'la avoma romotra zay satria nisy an'iny la aretina iny moa zany zazavatra rehetra nitranga romotra ave zahay zany natoritory tao hoe tsy afanietsika sy nyrehetrarehetra tsy homentsy iny noho ny zavatra nitranga romotra zay dia ho avy zahay a dia hitondra vokatra mahafinaritra zayarao ny pejy a arao ny tarika fa andeha lavitra sika hoentinay miaraka aminay nareo a araka renirandreniny hoentinay nareo zany araka renirenny hoentinay miaraka aminay nareo miainany hira retinay nareo anatin'ny avanture anay a anjori moa zay izy mbolo zay misy anjori ao lasy tsika hiaraka tsika dia araka ianjori ihany tsika dia araka izany eo ampiketrehana indrindra zay zao ny io zavatra io alboma io dia mbola misimisy asa maromaro miandrikely anay a dia amokan'io zay no asa miandry atoa zany hoe aloha amin'ny faran'ny taona tsy maintsy mivoaka aloha mety efa ela loatra ary zany enaela zany keo ela be zany keo mety de za eo mpaminina vinanina
fa mbola sady mieritreritra fampifiahoana aza vao izahay manaraka aorina kely efa mivoaka ilay izy dia resao dia mba nanaovantsika nsaokana dia jerentsika hoe resana fahitafandaharana sy ohatra zany hoe mivoaka tokoa ilay albôma. Ia ny anahy moa zany atao mpamarana na tega aloha misaotra indrindra ny tega na nampiatrano anay misaotra fifaanao aloha satria anao no mandray ny émission eto a dia avy eo a misaotra ny orinasa viva fahita lavitra viva mamesehatra anay mpanakanto ohatra zao a ary indrindraindrindra dia isaotra ihany keo a tega ny mpakafianay zandrikasy fantatra maro dia maro ihany nareo a ny ananinanany ekena tokoa tompo fa nisy fivana kely nytarika fa mikanto atolotray a dia tsy miova ho anareo dia za zao retega aloha zao zay moa zany fampiresaka mahita n'ity arena ty zao zay tena sotra tompoko miandry ny famoanareo ny albôm atao amin'ny arena za zay indrindra mafinaritra be mafinaritra zareo reny teo mantsy ny tsiron'ny feo hitanyzareo teo tsiron'ny fandarana sisisa marasoany tarika dia ndoaka sarytsika fatsiarovana zalahy ny anay toy ny fatsiarovana mitoetra foana zay tarika zandry gasy tena tia mankasarika tena indray aina iny manakanto efa ela be mihitsy nareo no nandrasako andalo eto amin'ity fandarana tya na ihany koa amina fandarana hafa mamina nefa noho ny fandaharan'ny mpandahatra dia tonga ihany fotoana afahako mihona aminareo anatin'izany za zao nieritreritra mamina zany olona ray vakainareo tarika ihany koa anatin'izy miarabanareo tonga sao matsara eto amin'ny fandarana vivastar ia miarabany mpijery viva dia miarabany tegy a miarabany fitsirifa di miarabany teky to afaka mamerina an'izay koa ianao afaka mamerina an'izay koa a sy mety tsara bandy mahafinaritra reo miresaka tsara ny ao anatin'ny sehatra mozika sy ny ohatra izay tonga dia idirako any amin'ny nafantarako amin'ny mamina voalohany a tsisy tsy nafantatra angamba tonga dia tany amin'ny resaka kanto gasy mila vonjy zay no resaka nalaza indrindra vaovaoka zay iry zay a tsy haiko ny fetomboany tany aloha tany a fa teo nanomboka nafantarako ny mamina efa nisy ve ny talohany sa i mihitsy ny voalohany ie azava kely vetivetika kely ngambany nentomboany mamina nisy zavatra ny karakarainy zokoberiky manana zay dia mivoaka mpandresy tao anatin'zay tamin'ny fahita lavitra anakiray a mitondra ny titra hoe feotokana gitararay zany hoe tsy maintsy sanganasa nyfironinao no ataonao dia tsy maintsy ianao mitendry anazy ary tsy maintsy gitara zany hoe feotokana gitara ray dia mivoaka mpandresy moa dia nentiny zokoberiky manana tany la frantsa tany nanao seho tao amin'ny casino de paris a dia taorianan'izay tamin'izay namoanany tao anatin'ilay fifaninanana izay namoako ny mila vonjyny kanto malagasy dia iny moa nafantaran'olona anay tany ampiandohana tatery indrina kely amin'izay namoaka ny lapa vaovao a dia sesy ny ambiny efa io izy io efa mamina izy amin'izao dia nareo naminavinany toyany teo zay iry zay matoa navoaka anao natsapa zavatra ianao nahita zavatra ianao tena aingam-panahny soratana mozika fotsiny vesa tena tsapanao hoe tena zay ny zava-misy amin'izao fotoana ie ny antonynamoronako ny niriny aloha voalohany indrindra talohan'la fifaninanana zany dia fatao anatin'ny lohako foana hoe mila zavatra mila kitihana kely ty resaka kolotsaina eto madagasikara ty tsy hoe inona kory fa mbola hoazavaiko rehefa aveo ny antonytsy manmbatsy vangona dia le izy koa ao anaty fifaninanana tega a mila mijery loha hevitra mafonjafonja kokoa noho ny mpifaninana hafa zany hoe anaty fifananana zany mila ataonao zay andresena lahatra ny tsaramanaraka inona ny zavatra tsaratsara kokoa entinao dia nataoko tao iny a dia iny moa zany mivokatra tamin'izay a tena mivoaka mpandresy dia sidina tany avelan'ny tany e nitondra anao lavitra be mihitsy izy akoatra ny tany ivelany satria malagasy rehetra ny nahino an'izay dia inona ilay mila kitihana amin'izay ie le izy matsy satria tamin'ny 2017 izy iny no voaka zany tamin'izay ihany koa la zaleny sidina tany avelan'ny tany dia niteraka bezibe satria akoatra ny toraka voninkazo dia teo ihany koa moa zany ny kihana sy ny senatsyvizeya dia azavai kely a ny anton' izy iny satria tsy nanana avaly an'izay mihitsiny a satria mbola tsy mbola hitako tamin'ny fiainany zany ahoana zany artiste zany satria mba mihirany mba zavatra nataoko tamin'izay a
Dia semarin mila tona yela yela zan fomana na fal tim tim na wema valen zai. So ni zai kofo fal. Ni cheret kusa ni kai lis kai safiti. Zan zau safiti we mila fonzen kato malagas ya sa tri sai sai mba safiti mfukwa si sai kun si eta yan tri kieta. Fa fa kam tin ge ni recha recha mila fonzen ni reke. Mila fonzen kupe de kale mila fonzen. Zaman ambal man rasta. Zai afa kam anu zai. Tutu yam sai ane zani efchen. Ya sa di lefa le onat seta zani anu di tano fona we. Misy zavatra foana manimbany le izy. Ohatra zao misy namako mpanao rapy. Amin'ny teny izy mamina tena hatra aty amin'ny rapokasy ozy izy, mila vonjy ny rapokasy ozy izy. Zany hoe izy zany malalaka be a, dia aza tebetesina loatra rehetra amin'ny teny hoe mila vonjy ny kanto malagasy. Andiam-panahotra ny rehetra ihany io izay mampanakanto anareo a. Ndao aloha zaraina kely zay izay ro hitan'ny olona sy ho fantatry ny olona eto amin'ity sehatra ity. Toizantsika ny resaka rehefa eo mamina. Ndao. Musica commerciale su fondi traviani da fian ma la sabe andran rampic de la sanagia umana chi fa capar mande cazzima svalina cato qui Tungava sai nare ni futo na ni amande asa venia ni canto maragas Sakan bula cita kacu, kita raya nu apela tanaku. Famis kul cai nafa, mitu radi tras faka panak. Veta veta mamu fatzala. Mialatini au razuk diji, nefel studio ikep mapani. Fafayano vai lefe o bali Hafayano kukia la bertin Manoza fundrone ni atzatsmanin Fatsimis yo totin Thank you.
veni af ni kant malagas aza veni af ni kant malagas. Ini izy nefa natao ny mozika, ini izy nefa renareo a voalohany natao tato amin'ny Viva Stars a izay koa vao nandalo teto ho zareo. Ny toninina no nanaitra voalohany vao feoany a satria azoko sokajiny ohatra ny hoe vazo miteny zany le izy ve? Satria tonga dia mamora raisina be ny toniny mamina. Ie, vazo miteny mihitsy ny sokajiny raha hoe ara-tonikira. Satria misy hafatra pita ao anatin'ny resaka tonikira zany ao anatiny. Dia amin'ny lafiny ara gadona indray izy a tsy ireny le gadona malagasy aza fa kely any mantsy izy mazo miteny enao miteny kanto malagasy nefa tsy iana daholo mantsy ireny tamin'izany hoe ireny ve ny gadona malagasy ka ianao ara manao slow country mifangaro dia teknika kely iny satria ny tanora sy izy ny ankabeazantsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao rehefa hoe mampita hafatra amin'ny alalana tena gadona gasy ianao ohatra hoe ataonao bagasy io a dia zay indray dia mamelamosiny tsika indrindra fa itsika tanora zay zany amin'ny akapobeany fa rehefa somary atao hoe amin'la gadona mora manaitra ny sofinareo amin'la zorakira hoe tena zay ny manaitra ny sofina tonga dia mora voaray antsika kely zay ny ampriseako foana moa zany ao ny mpanakanto namana amin'izao mivoy amin'ny gadona urbaine afaka mpitantsika hafatra io amerenantsika malagasy antsika ne io gadona malaza amin'izao satria io zao ny tena hitipihan'ny tanora sy ny ankizy afaka miampitantsika anatra sy hafatra efa tsy hoe hoentina mandeha misy manao be diaibe ka misy mpanakanto manao mizaran'izay fa amin'eny e fa tsy hidirantsika lalana ifa ny atao amin'ny antsika aloha zao ny hidirantsika marina mihitsy zatra teneny mamina hoe raha mankany amin'la lohahevitra mihitsy e rehefa hainao milalao an'io lohahevitra io sy ny teny ampiasaina dia lina ny olona hitady anao sy ianao anao fa raha ny teny ianao hoe tafita be ny kanto gasy le mila vonjy dia hoe inona ary ilay zavatra mila vonjy ao anatiny tatery iny mamina lasa misy mpanakanto miaraka aminy amin'izay mba ampahafantaro amin'izay hoe tsy mandray olona sola zany mihina raha azoko tsara ao anatin'izay resakizay mihitsy efa teneniko teo moa hoe feotokana gitara ray no netomboany zany hoe ny hirako rehetra zany izy rehetrarehetra vitako mandeha rery zasin'ny gitara rery fa eo amin'ny sehatry ny hoe amin'ny mozika ny mozika moa zany a afaka tevenina foana na ny feo na ny gitara na ny lafiny ara-ponga dia misy ny tena manampy anahy ao anatin'ny tarika mamina zany dia kopatanana be ho any tonito falokosa mpively percussion sy fetra kely a amin'ny gitara baso lavasanga ie dia araka ny ao anaty mozika koa nefa ny andraikitra izy mirahalahy tena hoanyzay mahafantatra anazy mirahalahy zany tena manaiky an'izay ka ifetra kely zao efa nisy mpanakanto telo nandalo teto nisy azo daholo dia noho ny tsy fahafahandry zareo zany a dia tsy maintsy hoe misy ny namana akaiky afaka mamonjy hoe mamonjy hoe mba manampy reservista zany dia iaro efa aha ndray zao zao iaro zao manaraka anahy foana misy toana zay mandeha manao tourne izy le iaro iaro a le mitendry gitara beso tranolenany dia androany zao vao voalohany araka ny groupe mamina ianja zany hoe isorako be diaibe any ianja zany a dia mahafinaritra be foana moa anaty mozika koa zany ilaina ho a le mifampizara ohatr'izay raha ohatra zany fitiniko kely zatra ieniko teo zany hoe tsy dia tena tehatehatra amina olona be contrat fa te mahitsitsy loatra teniko zay ohatra ny kanto gasy any io fa te hoe mba raha misy olona miantso a dia mitarika ny entiny mamina dia efa manana olona miaraka amin'ny foany mamina dia izy mirahalahy zao izay ie ny tena baziny bazina fanajana sy famezana valera ohatra hoe mahita sehatra zao ohatrany dia mba ho fanajanany fetra sy ny tofa ohatra dia miteny hoe misy an'izao dia ho fanajany anahy koa dia miteny izy hoe tena mialatsiny le tsy afaka nefa ny olona mila mamina dia nefa ny olona mila mamina tsy afaka ajanoko mihitsy aloha raha zany ajanona le izy fa tsy mety fa bedy ihany koa raha zay satria zoko be riko manana sery zareo tao ambony satria tamin'izay 2017 zay ny jury tao a
Misy andry sokibetama, tadabe kolbera ary sokibedigari. Ary olireo tena ao andamosiko foana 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 foana. Manaramaso? Manaramaso. Debe de ny zareo rehefa miankindoby amin'ny musicien. Zany hoe zany zany tokony ampirisihan'ny zareo hoe aza mijanona na sanatry hoe misy tsy afaka anao. Tsy zany le hoe ampifilafilain'ny musicien. Zay tena mafey azy. Eny, marina zany ao anatin'ny sehatrin'ny kanto koa tsika eto Madagasikara ho an'izay olona mpisehatra ao anatin'io mahafantatra an'izay tontolo izay tsara fa ny aty ivelany. Ahoana indray zalaza manaraka amin'ny maminy zany? Za moa efa mpanaraka mamina moa zany. Mahafinaritra ka, mahafinaritra lehibe. De izay hoe pase amina fifanajana izay teneny izay le izy. Na izay koa raha mety misy taona hoe tsy afaka de mety mahita bandy hafa any any izy hoe izy koa moa mozika tsisy hoe indrindra entranay mpitendry zany tsisy tsy misy mihitsy ny olana fa fifanajana be dia be fakazo be daholo e. De gadona sy le zavatra ataony mamina mora aminareo hoe mandray le izy? Tsy hoe mora fa nefa tsy sarotra ihany koa rehefa rehefa hoe miaraka eo dia manoro izy hoe zao le sy manetry tena na mangasy a tena mara zany zavatra teniko anareo zany a. Fitaizana antsika rehetra mihitsy izay zavatra izay hoe aza miteny be hoe tonga dia mora angay ohatrazany tsika haintsika izay fa da aloha zara io raha manaraka tsika ino ity raha manaraka ity sy ny lohateny a dia avy indray tsika mitoy resadresaka natiora le ira manaraka zany dia mazava ho azy resaka natiora tsara ny ao anatiny eo dao ary Baby.
Mbola razonao vao manjoy ny fahitalavitra sy manaraka fandarana mety tsy fantatrao ohatra antaky e. Tena tsy mino hoe tsy fantatrao misy ty tariky ty a. Fa raisina an-tsehatra miaraka amintsika eto a ato anatin'ny fandarana amin'izao i Mamina sy ny mpitendry miaraka aminy a. Ie, araka izany araka ny hitatsinareo sy ny resaka efa natao teo aloha teo dia misy mpitendry foana miaraka amin'ny Mamina zany a. Dia ho any an'io dia izy miralany no miaraka aminy eto a. Da ao anatin'izay izy mizara mozika izy a, miresadresaka miaraka amintsika ihany koa. Hatramin'ny sininiriny firy zany ny Mamina ny voaka amin'izao fotoana zao? Ie, ny mivoaka amin'ny fomba ofisialy zany a, ny tenenako zany ma le mivoaka aminay anao manjery. Mbola anakiroa ihany zao no navoakako, navoaka raha misy clip a dia misy vita rehetrarehetra zany, zany hoe mila vonjy ny kanto malagasy a dia lapavavao zay moarantsika rehefa avy eo. Dia raha ohatra zany ka mbola reo iry reo no eninao dia mbola maharaka tsara ianao zay. Ny amin'ny resaka album mandray a, mbola mpanatontosana tsy de te hiazakazaka loatra, nefa ny hirako efa mahery telopolo. Maninona ary nareo be inspiration be ohatra? Dia azafaiko kely ty somary teknika kely satria andeha zao lapavavao rehefa avy eo, mety misy kaka mantsy satria nafantaran'olona zany Mamina zany tany amin'ny 2017 a. Tena karazakira world music be, somary misy tipika tuliara moa zany. Afa mipapako somary avy any tuliara zay za. Tsy hoe somary fa avy any mihitsy izy. Ya, dia zay zany nafantaran'olona anahy. Dia somary gaga kely any mpakafy za namoaka lapavavao hoe odry fangalasa nanao varieté, zany hoe lapavavao hirako efa ela be fa hitako hoe zay ny mpafantarin'olona omena sehatra. Misy experience zany eto Madagasikara ke zany milina mitandrina be mamoaka hira satria eto misy karazany anakiroa zany. Misy amin'ireo hirako ireo a tipika festival kokoa, zany hoe rehefa le zay le mandeha mifisidina ny ivelany a dia atao any ireo. Fa ry lapavavao tsy possible ho atao any mihitsy, nefa famadika amin'izay indray neto Madagasikara. Dia lapavavao no tiny raha tia moaka hira eto zany, dia ohatraohatrandry lapavavao ireny no ohatraohatra ireny zany mora miampitany amin'ny sofiny raisy olona kokoa ankabeazan'ny mpiaino. Dia misy mpakafiany Mamina ihany sasany teny hoe vahoana mpinjala aza manao varieté, nefa mila lalovina le sehatra satria ny tokontany malalaka be. Gasikara tokontany anankiray a, dia izao tontolo izao koa tokontany anankiray. Raha mpitsipokely zay teny zay ohatra ny dilaina zao mitovy amin'izay. Misy karazana mozika entiny eto Madagasikara le hitantsika sy itiavantsika azy eto eny, fa misy karazana mozika tsy entiny eto mihitsy fa lalovina any ivelany amin'ny sehatra zay misy azy ihany. Dia mitovitovy amin'izay koa zany ny ataon'ny Mamina ao anatin'ny sehatry ny mozika izay mahafinaritra zany mihaino an'ilay izy sy manaraka an'ilay izy a. Ny resaka any amin'ny vazagasy indray tiako resahana satria nisan'ny saraky tsara miparitaka be tao anatiny ihany koa iny a. Nanahoana ny fiaraha-miasa sy ny antom-pisiny ny zavatra iny? Ie, tsaivikely tamin'ny 2018 izy iny a, izay sy paitona nisy projet zay nataonay zany resaka mombana sosialina be zay le izy. Dia ny angavy anazy zany izy tena tia hiranao ty ozy izy Mamina, tia hirany lahy ty ozy izy tena tiako anaovana zavatra be ohatra zao. Dia nisy efa nisy vidéo mitovitovy amin'iny zay nasehoany anahy, dia nasehoany anahy ataontsika ohatra ty ozy izy nipozipozy an'ilay izy. Dia ndao atao fa mety zany. Dia isaorana be dia be aloha izary galerie tamin'izay nameny toerana sehatra hoe eto anaovan'ilay sany an'io fa milay io. Dia somary babeny buzz satria le buzz ny sakaiko tamin'ny 2017 zany a, nivomaina amin'ny le mpita tany amin'ny paitona io vaza miteny gasy leri kobatanana ho an'ilay ry ny mpita tany amin'ilay ry indray ilay izy satria tao anatin'ny commentaire an'ilay vidéo teo tena buzz iny tamin'izay ny vidéo an'ilay ry be partage be like indrindra be vue indrindra tamin'izay fotoana izay. Tadidiko iny ka dia niteny mihitsy ilay ry hoe enjana be ozy izy ty misy ao an'ilahy ty fa mila misokatra be. Dia ilay ry fiera be tamin'izay hoe afaka mifampizaran'izay ilanao tamin'izay. Dia raha sika ilay mozika manaraka aloha ary Mamina inona lapavavao a, toko tsy dio kely izy amin'ity fa somary hoentintsika mandeha irery dao ary thank you.
Famisia, nanakou vita raktsaria, atoato mino fa isy raktsar manaraka zany a, ary mety isy ihany koa ny fivoahany reniny, ahoana ny tadiavan'olona izay raha telopolo izay, raha tena mpakafisy mpiondana mamina aza ohatra mba te hanana an'izany iry izany. Ie, eny amin'ny live izany, rehefa ilay manao live a,
De misy karazana live ataoko satria araka le teneniko ny tech teo hoe eto Madagasikara misy sehatra be dia be mila fehezina zany. Rehefa milafina hoe kabare, dia somary tsy dia tena manao zato isan-jato mamina loatra. Dia izany hoe mety tsy hahita ireny zany nareo hoe any anaty kabare ny hirahirako rehetrarehetra ireo fa sombotsombony ihany. Dia fomba ahitana an'ireo hira ireo a, rehefa le sehatra hoe ngezangeza kokoa zany ohatra hoe tamin'izay nanao tao amin'ny FM zao a, rehefa manao amin'ny sary galeria, rehefa manao any amin'ny alliance ohatr'izay, dia any no ahitana azy a. Fa eto fotsiny somary rehefa festival kokoa zany vao tena miampita ny fa mamina ve mety manao ohatra ny mpanakano sasany hoe mizara ny mozika ny mihitsy a any anaty tambazotra ohatra omena maimaimpona za zao ohatra mandeha voyage te eny mamina nefa ny tsisy kabare anaty voyage tsisy live ihany a amin'ny fomba hoana mba mety azahoana an'le hira zany hoe mbola tsisy ny album. Mila ho latokisana efa misy ihany navoakako YouTube ny ohatrany hoe zoka masoandro a dify a zay hivoaka klipy afaka fotoana vitsivitsy. Olefa tsikety ihany koa? Dia vitsivitsy ihany efa mivoaka YouTube any tape mamina fotsiny nareo dia mivoakivoaka any. Fa miezaka ihany koa zany mamina hoe aleo manentana antsika ihany hoe hafa ihany mijery live e satria reny hitanareo amin'ny klipy ireny angeva misy zavatra amboamboarina be dia be any ambadika ireny na feona ny gitara. Dia tsy ahitana loatra n'ilay tena tsirokanina zany ireny indrindra fa ho an'ny melomanina moa zany fa amin'izao moa zany tsy hoe manaratsy mozika hafa fa matetika ny mozika efa tsy dia mila musicien tsony eto an-tanàna zany matetika amin'ny ankapobeny a. Dia izany efa te hapiresaka antsika hoe andao foana ihany tendrena sy velesina nge ilay mozika hafa mihitsy izy. Dia andao manentana zany hoe mijereva rehefa manao live mamina fa tsy andiso fanantenana anareo mihitsiny. Ie, mahafinaritra telo moa zany efa nizakantsika teo zalahy. Ie, ahoana indray fiainana mba makatsy amin'ny mpitendry hafa tsy nampitenentsika mihitsy le hoe mitovitovy amin'ilay fanontaniana teo ihany tsy sarotra ve ny manaraka n'ilay hoe mamina efa manana ny toerany a nareo ny raisina tao taty aoriana tao anatin'ilay tarika? Io moa araka ilay fanazavana teo a hoe za tandroanina zao vao hitanareo miaraka mamina. Sarotra tsy azo atao hoe sarotra be lezy nefa tsy sarotra ny lazana azy hoe mora satria zava-baovao a no enti mamina miaraka aminaiky fa kosa hoe iaro zao a efa niara lehibe mozika tamiko sady zandriko raha teo dia efa misy fifandraisana lehibe ao aminay mirahalahy zany mety mifampijery fotsiny zay dia efa malaza zava-malaza zavatra petabe anaty mozika le izy dia tsy nanano sarotra loatra le izy fa kosa ankasitrahako be mamina nametraka fitokisana tamin'ny tenako a ary ahafahako mikoka zavatra vaovao tsy mitovy loatra amin'ny tsy hoe défi kely vaovao indray zany mba miala amin'le mahazatra satria mandeha monotone be mantsy ohatra ka zavatra efa fahefoana ny atao izay indrindra le izy. Dia ao anatin'ilay izy ve nareo zareo ianao zao ohatra afaka mametraka hoe tiany napetraky mamina fa zaho mba te kapohako ohatra zao angaty zavatra ity fa tsy mame an'le sy ohatrany hoe sonia kelinao zany mba mampatsiro kokoa an'ilay izy? Ye, ny mozika moa iny tsisy hoe voafetra be fa eo foana ilay araka ilay lazaina teo hoe fifanajana anatin'ny ao anatin'ny mozika dia efa mipetraka aloha hoe reto misy ny zavatra tsy azonao hitovirana hoe retsiretsireto a fa misy ny azonao anatsaro an'ilay izy ke amezanao saosy ny hafa ataontsika ohatra hoe mahandro sakafo ohatra tsika tsy maintsy hoe ampiretina ny afo dia asiana rano kely ohatra raha andro eny tsika fa samy manana ny fanampitsiro anaovany azy ny sy mifandrony azy ihany koa. Ie, zay indrindra. Mahafinaritra zay resadresaka izay zalahy misy fotoana tsy ho ela mbola andalo anaty fandarana hafa mbola misy fotoana mbola iverena ny eto rehefa mamoaka single izy na album hoe zaho mandalo kely eto indray taika ny fandarana misokatra foana ho an'ny rehetra na ny vahiny efa nandalo tiako teneny eto zany a na ianareo ihany koa rehefa misy zay hoe te hiakatra kely eto amin'ny vivastaza indray misy vokatra tsy dia efa anao ny gasy izy io fa any tonga dia hoe any anaty klip fotsiny ny avoakany ihany fa any any ivelany miroso amin'izay miakatra fandaharana mihitsy mampafantatra vokatra vaovao na hira ray azy a dia zahay eto amin'ny viva manakaiky mpanakanto afaka mandray zany efa tonga izay fotoan'izay hoe ampahafantatra hira vaovao nareo dia homena an-sehatra sady fankasitrahana anareo ihany koa tanatao fandaharana izay. Ie, misaotra betsaka ny viva aloha e zay aloha zany tena isaorako be dia be mihitsy satria
tamin'ny mila vonjerikanto malagasy iny izany maromaro ihany, misy fotoana misy ianao manjery misafidy mihitsy tsy mety hanaovana an'izy iny a, tsy haiko ny antony. Dia misaotra betsaka ny fivaha hoe nanaiky hoe hanaovana an'iny eto a, dia ho elavelo ny fivaha a, dia ho elavelo tsika rehetra, indrindra fa ho elavela ny kanto malagasy. Sotra indrindra anareo telo mirahalahy, faranana toy mazatra ny fomba eto amin'ity fandarana ity a, ny selfie ensemble. Taloha zany zay miteny an'izy ity hoe zy e selfie. Non,